Moa ve karaha io ve le toe-tsaignin'ny katolika? Sa karaha io le fampianaragna ao agnatin'ny katolika manimbo, maniratsira ny olona tahaka anao io ve Romila? Mampalahelo, tegna mampalahelo toe-tsaignanao. Tsy asitsiko anao fa na dia aza ireo kristianina sasany mbala miaiky amin'ny tsy fahalalam-pomba zay anagnanao. Tsodrano sy fandriampahalemana mandeha amintsika jiaby izay magnaraka tsy tapaka ny fagnampitagna izay ataontsika ato amin'ny Facebook. Eto atsika ihany hiresaresaka na hitafatafa makasiky ny débat izay nataon'ny rahalahintsika. Tsy azovy izany fa Marcel, Mohammed Marcel sy Romil katolika teo tamin'ny semaine lasa igny. Ifintignintsika hely igny resaka igny satria alhamdulillah hitantsika zegny le raha nandalo tamin'ny fotoagnan'igny, alhamdulillah mashallah igny zany sika igny alhamdulillah. Hitondra porofo mazava tsara teo anatrehan'i Romila katolika fa kosa ny entin'i Romila katolika amin'ny vavabe, amin'ny bodingerigno le valinteny izay nataony satria raha hita manko nisy video izay nataony tamin'ny talohan'io debat io fa nagnano vava izy hoe fa raha ohatsa misy ny fagnontaniagna araiky tsy voavaliko voniko ny compte-nakahy ary tsy hitory mikasika kristianina intsony za agnatin'ny réseaux sociaux. Noho ny fahatahorana an'io zavtra io, niezaka niezaka fo izy namaly amin'ny eraka ny amin'ny araka zay tiana amaliagna izy fa fa kosa zegny hitanao koa zay analyser-nao le débat natao igny, maro be le valinteny amin'ny tsy tokony izy fa raha naboaka fo mila natao hoe navoavaly ke Eto maro be zay tsikera zegny hitantsika tagnatin'ny igny débat igny. Raha misy zegny voalohany zegny io zalahy io zegny agnatin'izy zegny mikaiky olo hagnano débat aminazy mahakasiky io finoagnanazy io, ny zavtra mampalahelo dia na izy tompony fo zegny tsy mahavoafehy io finoagna andesiny io, io finoagna arehiny io tsy havoafehiny velively. Question de betsany ve hoe aia agnatin'ny Kor'any misy milaza hoe fa i Mohammad niresaka nivantagna tamin'Andriamanitra? Ha. Voalohany izy fa mitsika amin'ny domaine izay tsy hainy amin'ny Kor'any. Tegna mampalahelo izy fa tsy mahavoafehy Kor'any, boko izy mbola tsy mahavoafehy koa boky izay harena, Bible. Voalohany rahalahy Romily agnatin'ny Kor'any Tsy misy mpaminany na voalaza na daha araiky 124 mille totalin'izao mpaminany ao agnatin'ny Qur'an fa kosa tsisy na voalaza na daha araiky amin'izao io niresaka ny direct amin'ny Zagnahary na niresaka nivantagna amin'ny Zagnahary afa tsy i Moïse araiky fo no na voalaza fa navita niresaka nivantagna amin'ny Andriamanitra. Ke zegny rahalahy tsy preuve entinao ke andeha agnambara fa maha mpaminany olo araiky, hoe mila olo araiky mikoragna mivantagna amy Zagnahary zegny, tsy zegny preuve maha hoe maha mpaminany olo araiky, zegny ve aminanao nianatra hoe anao milaza hoe fa managna doctorat, mivantara doctorat ve, zegny ve ny hitanao tamy fampianaragna zay nataonao, tamy fianaragna zay nataonao hoe fa. Ny olo mampaminany ny mpaminany ny olo araiky mila nikoragna nivantagna am Zagnahary, mampalahelo anao raha karaha zany ny niveau entinao hikoragna aminay. Miverena anao am beboly ampelantagnanao io. Firy ny mpaminany voasoratra ao agnatin'ny beboly? Afaka magnano recherche anao fa totalin'ny mpaminany rehetra voasoratra ao agnatin'ny beboly dia 18, 18. Agnatin'ny 18 io, dimy amin'izao io fona voalaza ao agnatin'ny Testamenta Taloha ny resaka nivantagna tamin'ny Zagnahary. Dimy agnatin'ny Testamenta Taloha amin'izao 18 io, dimy amin'izao fona voalaza ny resaka nivantagna tamin'ny Andriamanitra. Amin'ny Testamenta Vaovao kosa raha podianantsika, i Jesosy zaraiky fo no olombelogna navita nikoragna tamy Zagnahary direct. Nata i Jaona malatsina voalazany. Baiboly fa nikoragna nivantagna tamin'ny tamin'Andriamanitra agnatin'ny Testamenta Vaovao. Testamenta Taloha tany no miresaka, misy dimy amin'ireo 18 njo niresaka direct tamin'Andriamanitra. Fa raha Testamenta Vaovao no firenenantsika, satria tegna nifoteranareo Jesosy zaraiky fo no olombelogna niresaka direct nivantagna tamin'Andriamanitra. Raha tsika hipody amin'ny koragna zay nataon'i Koto hoe ah mila preuve scientifique, zegny boka tegna marigny zay le mpagnelakelagna anareo igny zay tsy tokony izy no mpagnelakelagna fa tokony olo hafa satria izy te mipitsiky debat anazy koa. Ny finoagna tsisy fandraisan'ny finoagna amin'ny scientifique, amin'ny science. Tsisy fandraisan'ny finoagna ndraiky science raha zahagna. Fa raha zahagna, raha hanao recherche antsika zao ty amin'ny internet, aiza kokoa no marikirikitry science, finoagna islam sa finoagna kristiana? Donc antsika jiaby managna internet zava fa mbala islam no voalaza managna porofo maro ara-tsiansy amin'ny religion rehetra eto ambony tany. Mala finoagna islamo. Miveregna antsika karakory fagnazavan'ny siansy alcool zegny, karakory fagnazavan'ny finoagna islamo alcool. Moa ve mitovy fa tsy mitovy? Maro, maro preuve azo andesigna. Fa amin'ny raha finoagna kristianina, tsy managna porofo ara-tsiansy exact zegny i finoagna kristianina. Na dia aza raha nazavainao tamin'ny débat igny, igny 99 pour cent ny scientifique tsy nagneky raha nivolagninao igny. Raha ny mofo tsy haiko nino, scientifique tsisy scientifique nagneky 82 pour cent ny scientifique tsy nagneky io resaka io. Fa zay zany indesinao mikoragna vandy, andeha hampavandy anao mila hoe mila anao anao mila mamaly, tsy karaha zegny. Fa raha ohatsa mikoragna finoagna mba mikoragnesa raha marigny fa aza mavandy rahalahy. Donc hoe ny zavtra maravoravo zay silamo hoe na dia aza nahita navaly anao fa hainay fo anao tsy agnatin'ny fahamarignana satria anao tsisy navaly afa tsy ny lainga zegny nientinao namaly zay tamin'ny fotoagnany igny. Eto zay magnentigna mankasitrka i rahalahy Mohammed Marcel zay navita niatsika anao nanao debat anao. Za matoky zandry mety ho lavany Tamatave za koa tsy diso. Tohiza rahalahy fa tsara. Ary aza mavozo anao hitafatafa ndraiky io zalahy io. Continue. Fa raha ty ambarako heloko amin'ny rahalahy Romila, malazanjy kely aminay ato nagnano debat aminao igny. Karakôry eky koa olobe aminay ato. Mala zanjy kely, zanjy kely anie igny e. Mala mpianatra. Karakôry koa ray aman-dreny aminay ato mitafatafa aminao, anao miziriziry be, mankaratsy, manimbotimbo, magnasaha finoagnan'olo io. An? Karakôry? Mala zanjy kely fô. Mihevera tegna anao. Mihevera tegna. Moa ve karaha io ve le toe-tsaignin'ny katolika? Sa karaha io le fampianaragna ao agnatin'ny katolika manimbo, maniratsira ny olona tahaka anao io ve Romila? Mampalahelo, tegna mampalahelo toe-tsaignanao. Tsy asitsiko anao fa na dia aza ireo kristianina sasany mbala miaiky amin'ny tsy fahalalam-pomba zay anagnanao. Moa ve Romila, karaha nataonao io ve nataon'i Jesoa Kristy ndeha nagnampita ny finoagna marigny tamin'olo, ndeha nanitsy olo tamin'ny lalagna mahitsy, karaha nataonao io ve manimbo finoagnan'olo, manimbo olona, maniratsira olo, Karaha nataonao io ve? An? Karaha zegny ve le toe-tsaigninao andeha hitarik'olo, andeha hitory filazantsara amin'olo, karaha io ve le toe-tsaigny? Magnambara anao za fa tsisy anjana anao ahazo islamo na dia iray aza. Anao ndraiky na hikoragna tsara aminay fa ny tegna marigny baka za masaky magnano défi aminao fa tsisy anjy anao mahavita mamadiky musulman araiky hanjary kristiana. Fa kosa taoriagnany igny débat nataonareo ny Romila ndraiky za magnambara anao niany fa maro be katolika nanjary islamo ary maro ny contact zay ato afaka aboakanay anao amin'ny vidéo eto raha mila anao na alefanay aminao amin'ny whatsapp raha antsoa anao tsy mino aboakanay anao fa maro be ny katolika Resy lahatsa nagneky ny finoagna islamo taoriagnan'igny débat zay nataonareo ndraiky Marcel igny. Alhamdulillah zay mankasitraka an-Jagnahary. Ya, fa za ndraiky masaky magnano défi aminao fa magnaboaha raiky anao hoe. Taoriagnany filazantsara zay nataonao tagnatin'ny Facebook, magnambara zay edy araiky fô anao azoma islamo araiky fô vitanao nampidirigny tagnatin'ny katolika. Tsy possible zany satria raha olona manan-tsaina tsisy anja ny olona andeha hanakalo ny finoagna islamo hanjary kenty katolika zany. Tsy possible zany. Ny olona efa nahay fahamarignana ato amin'ny islam ve mbala andeha hanjary katolika? Non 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 tsy possible zegny, tsy possible. Ke eto rahalahy mangataka zahay amin'ny débat magnaraka satria zay mangataka hitohizana igny débat igny fa kosa ny zavatra angatanay voalohany nefa tsy mila hikoto eky andeha hagnano mpanelankelagna ny igny débat igny. Magnarakaraka zegny zay mangataka Igny débat igny fa tsy atao am page ny Romily eky fa atao am page ny Marcel koa satria raha ny fahitanay i Romily olo hoe karaha mitady buzz izy amin'ny page nazy fa tsy hoe olo hitondra hoe fahamarignana, olo hoe hitondra hoe filazantsara, tsy agny zay ny fahitanay izy. Ke eto zay mangataka afindra am page ny Marcel, am page ny Marcel koa le débat. Ary zay angataka hisafidy hisafidy koa azovy koa lo ataony ampanelankelagna ankoatran'ny Koto fa tsy Koto eky satria raha zavatsika maro be ninty trouble nampidirin'ny Koto tagnatin'igny débat igny maro be ny raha hitako tia azavain'ny zandrikely igny e fa tahaka an'i Koto tahaka an'i Koto magnino ty mamitsiky mitsiky ampidirin'i Koto koa ninazy aty ary izy manamotro aty koa manamotro aty ary lasa trouble zegny le débat. Ke zay mangataka mba olo hafa hagnano igny débat igny. Ke eto mipody aminao faramparany za i Romily, feheza tsara finoagnanao. Alona anao te hagnano débat amin'olo, feheza tsara, magnanaova recherche tsara anao, hianara tsara antokony sy andininy agnatin'ny baiboly, alona anao zay ny hagnano débat. Anao boka nagnambara hoe fa za tsy raha olo mahay par cœur baiboly karaha zay karaha zay, nareo fa manao Coran nareo fa atao par cœur. Hay. Angaha ve tsy fototry ny kristianina ve ny baiboly? Tsy zany ve ny fototra voalohany ao agnatin'ny finoagna kristianina? Donc ny fototra zany tsara iaignana, atao fiaignana mihitsy. Raha ohatry ny zavatra raiky ataonao fiaignana, lasa hainao par cœur izy, lasa miditra agnatin'ny fonao automatique lasa par cœur izy agnatin'ny cerveau-nao agny raha ohatra fonao mankatia izy, ataonao fiaignana izy. Kay zegny no ambarako antsika niany. Mankasitraka antsika jiaby izay nagnaraka tsy tapaka ity video ity na fohy fotoagna tsy nataonareo tambagna zay nitanjegny ity video ity. Eto tsy hoe tsika nagnano video ity amin'ny alahelo na amin'ny heloko fa sainza mba tia tafatafa hely mba tia nagna mba tia hagnano analyse hely tamin'igny débat nisy igny kay Enga anie homezan'Njagnahary fahasoavagna koa antsika amin'ny magnaraka hahavita hitandregny vidéo antsika amin'ny vidéo amin'ny magnaraka. Karaha zegny koa antsika mangataka amin-Jagnahary, enga anie i Romily katolika mba ataon-Jagnahary hiôva islamo insha Allah fa antsika tsy gaga amin'ny toe-tsaigny karaha igny fa insha Allah izy mihitsy no ampidirin-Jagnahary agnatin'ny finoagna islamo ty aoriagnan'ny débat zay ataon-dreo amin'ny magnaraka ary insha Allah.